Manoloana ny fandalovan'ny valala eto andrenivohitra izay ihany moa dia nisy kosa ny taratasy fanambarana izay navoaka ny fiadidinin'ny filohan'ny repoblika izay nanambara indrindra moa ny amin'ny tsy tokony nanana an'izay valala izay satria mety hisy fiatraikany misy fiatraikany eo amin'ny lafi ny ara-pahasalamana izay vokatry ny fanafody izay tondraka amin'izy ireny akoatran'izay ihany koa dia niantso ny vahoaka mba tsy ho taitra vokatra izay fandalovan'ny valala eto andrenivohitra izay ny fiadidinin'ny ny filohan'ny repoblika ho arantsika mikasikasika indrindra an'izay taratasy fanambarana izay. Araka ny tatitra avy amin'ny fiadidinin'ny filohan'ny repoblika dia lazana ny olona tsy hihinanareo valala maty vokatry ny fandrarahana fanafody fa misy fiatraikany amin'ny fahasalamana izy ireny. Etsindanin'izany dia nampilaza ihany koa ny fiadidinin'ny filohan'ny repoblika fa tsy tokony ho taitra ny vahoaka manoloana an'izao ho fandalovana andiam-balala eto andrenivohitra izao fa tranga mandalo fotsiny izy ity ary mandray andraikitra hatrany ny fitondrana.